Madiva ifarana ny taona 2012 midika zany fa fotoana natanterahana ireo karazana tombana na ihany koa ireo tatitry ny taona 2012 izao fotoana izao isany amin'izany ohatra zareo anivon'ny la gastronomie pizza izay tsy nitsahatra nanakaiky hatrany ny mpanjifa tao anatin'ity taona ity isany amin'izany ohatra ny fanokafana ireo ivitoerana maro de maro ho an'ny teto andrenivohitra sy ny manodidina izy ireo ihany koa dia mandray anjara anatin'ny ilay etsika Expo Forelo eny Tanjombato eny ity etsika ity ihany koa dia nanasongadinan'izy ireo ny maha izy azy. Tsy hoe moa dia ifarana ny taona rehefa tonga ny farany taona dia manao ny évaluation zahay hoe aiza marina tratra be ny tanjona fa hatreto aloha ngambany tsy dia niatrika olana loatra zahay. Mialoha nivoahana amin'ny alalan'ilay franchise, mialoha nivoahana ny eto Madagasikara tsara ihany aloha ny mampalala ny mpanjifa ho an'ny taona 2012 manana ny tetikasa ampitomboana ny isan'ny point de vente ny la gastronomie pizza anisan'ny reny ny ao Fianarantsoa, ny any Tuléar, ny ao Moramanga. Fa akoatran'izay ihany koa tsy ho ela dia ho vita ilay trano izay azo heverina fa lehibe dia lehibe ao Tomasina izay point de vente faefatra ho an'ny la gastronomie pizza izahana ho vita ihany koa amin'ny fiandohany ny taona 2012 iny. Raha iresaka mikasika ny antsoina hoe franchise zany hoe manomboka ny fivarotana ny enseigne commerciale la gastronomie pizza any ivelany dia efa mikoso ao anatin'ny dingana maro samihafa izay anisan'ny reny ny any Afrika, anisan'ny reny ny ety amin'ny manodidina ny ranomasimbe indiana. Ny fisian'ny salon tahaka an'izao no ahafahana mivarotra ny antsoina hoe franchise efa maro ihany ireo olona milaza fa intéressé zay moa ny dika amin'ny teny frantsay amin'izay lafin'ny franchise izay. Zay raha teo efa manana comité technique izay miandraikitra manokana amin'ny fivarotana ny franchise io any ivelany any amin'ny fiteny malagasy hoe tafahoana ny disin'ny manina tsy ho ela ary tsy maintsy ampahafantarana atsika ihany koa rehefa tonga izay fotoana izay sokafan'ny point de vente voalohany na faharoa na fahatelo la gastronomie pizza any ivelany any.